Ampitsikiana indray ary no anolorana ny arahaba isan-tokantrano amin'izao faran'ny herinandro fiandrandrana ny andro Noely izao. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany no iarahantsika mijery. Andian-drahona araha-maso ao amin'ny faritra avaratry ny ranomasimbe Indianina izay tsy mbola misy fiantraikany velively amin'ny toetr'andro eto amintsika akory fa dia araha-maso hatrany moa izy izany. Ary zone de convergence intertropicale kosa eny amin'ny faritra avaratry ny nosintsika iny. Ireo rehetra ireo nanalefaka tanteraka koa ny tsindrin'ny atmosfera, izany hoe nandrafitry ny toetr'andro ho amin'ny androany aloha dia ala izay malefaka sady tsy marin-toerana. Fa ny mety ho toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso alahady andron'ny Noely ary dia maina tanteraka avokoa ny andro saiky manerana ny Nosy, afa-tsy any amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo no hisy ihany orana malefaka tsindraindray eny. Raha ny tolakandro dia mbola misy orana malefaka miatoato eny ihany any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo fa andrasana kosa anefa ny orana tandrifindrahona arakotroka any amin'ny faritr'i Melaky, Menabe sy ny manerana ny faritanin'i Toliara, ary faritra Atsimo Andrefana azafady, ary any amin'ny faritr'i Ihorombe, faritra Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, mipaka hatrany amin'ny faritra Vakinankaratra iny dia hisy ny orana tandrifindrahona arakotroka. Ny faritra sisa moa dia mbola ho toy maina hatrany ny toetr'andro. Raha ny tolak- ny maraina indray ny maripana no jerena dia mahatratra 14 degré celsius ny maripana ambany eto amin'ny faritry ny Vakinankaratra no ahitana azy ary ny morontsiraka atsinanana ny maripana ambany amin'izany dia 23 degré celsius hitantsika amin'iny morontsiraka avaratra atsinanana iny ary ny maripana ambony indrindra amin'ny ambany dia 27 degré celsius hitantsika any amin'ny faritry Menabe iny izany. Raha ny maripana ambony indray izany no jerena ao amin'ny tolakandro dia miakatra tanteraka ny maripana, mahatratra hatrany amin'ny 34 degré celsius mihitsy any amin'ny faritra Antsiranana sy aty amin'ny faritra Menabe sy any faritra Atsimo Andrefana. Ho an'ny faritanin'Antananarivo dia manevokevoka tanteraka ny andro satria dia ho 30 sy 29 degré celsius ny maripana ho an'Antananarivo sy Fianarantsoa ary 29 kosa ao an'Antsirabe. 31 degré celsius ny maripana hitantsika any Toamasina any. Raha ny mety ho toetr'andro an'ireo tanàna hafa lehibe ivelan'ny Nosy kosa indray ary dia ao Paris dia mandrahona be ny andro ary any Milan kosa dia hisy ihany ny masoandro kely nefa dia miiba iray degré celsius mihitsy ny maripana ambany amin'izany ary hikotroka ny andro ao Johannesburg Fa any Nairobi sy Bangkok dia samy ho tsara avokoa ny andro. Ny mety ho toetr'andro an'ireo nosy manodidina indray ary dia ao Maurice sy Comores, Seychelles ary La Réunion dia samy ho mifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro. Dia izay indray no azonay natolotra anareo androany. Mirary fetin'ny Noely sambatra ho an'ny tsirairay. Mandra-pianatoka.